Fa ao anatin'ny sehatra kolontsaina malagasy indray kosa, fantatritsika mofo ny faramparan'ny herinandro teo fa namoy olomanga iray io isika eo anivon'izay sehatry ny kolontsaina malagasy izay. Solofo José izay fantatritsika loatra amin'ny tontolo ny fanoratana sy fanaovana tantara ihany koa. Nisy moa ny fanomezam-boninahitra farany ny nofo mangatsiaka ny tompokolahy tetsy amin'ny tranombokim-pirenena etsy Ampefiloha, izay foiben'ny ministeran'ny kolontsaina sy ny vakoka ihany koa, nelohan'ny nanaovam-belomana azy farany tetsy amin'ny Ekara Ambatonilita ny alahady teo. Ho arahantsika ny akony izay fanadihadiana izay. Tontosa omaly ny fandevenana tompokolahy Solofo José, poety, mpanoratra, mpanao tantara sady mpampianatra ihany koa. Nomem-boninahitra farany tetsy amin'ny tranombokim-pirenena etsy Ampefiloha, foiben'ny ministeran'ny kolontsaina sy ny vakoka ihany koa, araka izany ny vatana mangatsiakany. Nentina natao veloma farany teny amin'ny Ekarambatonilita i Tompokolahy Solofo José, mialohan'ny nametrahana azy any amin'ny fonenany mandrakizay eny amin'ny fasan-drazany eny Andrambato Itaosy. Efa notaizana aretina i Tompokolahy Solofo José ka narary nandritra ny fotoana maro. Namoy ny ainy izy ny alakamisy lasa teo, teo amin'ny faha 67 taonany, tetsy amin'ny hopitaly Joseph Rasset, etsy Befelatanana.